Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Adventista iraisam-pirenena miaraka amin'ny feo fanantenana. indray andro ity mpandinika manampahaizana momba ny vitsika antsoina hoe Brian Fisher dia nalahelo mafy satria nandona mafy ny fony ny zavatra hitany tamin'io andro iray izay nanaovany fandiniana io ka nitenenany tamin-dranomaso hoe mahantra. Feo malefaka no namarana ny tenina na hoe sambatra ny vitsika satria manana rafi-piarahamonina tsara indrindra izy ireo, mahay mifanampy, mahay mifanaraka sy mifanohana. Eny tokoa ry mpiaino namana, izany indrindra no nahatonga ilay raintsika any an-danitra namela afatra mba ho fananarana ho antsika ao amin'ny ohabolana toko 9:9 manao hoe mandehana any amin'ny vitsika ary ilay malaina dia nio ny fanaony ka mba endre. Mety efa mitsika olombelona izany teny izany, ary isaorantsika indrindra ilay raintsika be fitiavana manome lesona antsika amin'ny alalan'ireny zavaboariny ireny. Mahay mifandamina, mifanampy sy mifanaraka tokoa ny vitsika hoy isika, ary isika olombelona ihany koa dia nomena ireto tenin'Andriamanitra ireto mba ho fiainantsika. Eno kely ane fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha, ary tia fihavanana, mandefitra, mora alahatra, be famindram-po sy be voka-tsoa, tsy mihanahana na metsara velatsia. Jakoba 3:7-7. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lela isika, fa amin'ny asa sy ny marina. Jaonina 1:2-7. Amen. Aza mbola miala, mbola itoy ny fiarahanao amin'ny AWR. Alasaro ny faminanin'ny Baiboly. Alasaro ny faminanin'ny Baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny Baiboly no man'ny Radio Adventista iraisam-pirenena na ny feo fanantenana ho anao. Raha ilaina ny fiangonana, dia ahoana no ahalalako ny fiangonana tokony alehako? Azontsika hitokisana daholo ve ireo fikambanana ara-pivavahana misy? Iza ny tondron'Andriamanitra hoe zanaka sisa ao amin'ny apokalipsia? Voalaza ao fa ny dragona dia miady amin'ireo zanaka sisa. Nahoana? Manasanao ary? Anaraka famelabelarana ratsoatra masina, atolotro ny foiben'ny Radio Adventista iraisam-pirenena na ny AWR no man'ny Camille Otman, filoha lefitry ny AWR. Ny namanao Eliandry amin'ny tantsoa no olotra izany amin'ny teny malagasy. Mbola tsara ho antsika jiaby mpanaraka ny fandarana feo ny fanantenana, naizanaiza misy antsika na eto Madagasikara na any ivelan'ny Madagasikara any. Faly miaraka aminao indray ny mpiara-mianatra aminao Eliandry amin'ny tantsoa.
ito mpanomboana dia tiana hiatrany manamafy ny fangatahana atao amintsika mpiaino fiarah-miasa tsotra izy ty hanatsarana trany ny fifandraisantsika ahafahanay manatsara ny fifandraisana aminao sy ny fifandraisanao aminay tiana ho fantatra hoe inona ny fomba nanarahanao an'ity famelabelarana ity inona ny fomba nanarahanao ty famelabelarana ity radio fm ve sa onjapeo onde courte sa facebook sa ny site web sy ny sisa soraty fotsiny izay ampiasainao amin'ireo dia alefaso amin'ny sms aty aminay ohatra hoe radio Oasis fm Antsirabe na koa radio antso ny filazantsara Andapa na Nosy Belleville ohatra izany na koa amin'ny facebook tsotra dia tsotra izay dia tiana ho fantatra hoe aiza ny toerana misy anao raha azo atao dia angatahany ianao handefan'izany amin'ireo larana telefona izay fa averimbirina hiatrany eto amin'ny fandarana averintsika vetivety ary 034 06 797 62 034 06 797 62 raha misy sosokevitra na fanamariana na fijoroano vavolombelona dia azonao alefa amin'ireo laharana telefoninareo na alefaso email amin'ity adresy ity awr feo fanantenana awr feo fanantenana @gmail.com @gmail.com na alefaso amin'ny facebook ho anao izay te andre kosa ireo famelabelarana rehetra efa nandehatra amin'izay dia voatahiry hatrany izy ireny ao anatin'ireo roy izay alefana eto anisan'izany ny awr.org awr.org ao anatin'ny facebook dia mbola ahitanao azy ao anatin'ity adresy ity anatin'ity page ity feo fanantenana azonao jerena koa zany ao amin'ny chaîne YouTube feo fanantenana raha tsy manana fahafahana amin'ireo rehetrarehetrareo ianao dia mbola azonao ataony maka an'izany maimaimpona aty aminay aorinan'ny famaranana ny famelabelarana ary tsara ny mampatsiaro antsika hatrany hatrany fa mifandray mifampitoy avokoa ireo loha hevitra izay ianarantsika dia saina hatrany ianao hanaraka ireo fandarana izay mbola tsy nohenoinao misy amintsika mametraka fanontaniana izay efa voavaly ao anatin'ny fandarana ka dia izay ny vahaolana haingana miverina miaino an'izy ireny tsy mifarana amin'ity alasaro ny faminaniana ao baiboly ity ny fiarahantsika fa mbola hitoy ka raha irenao ny hahazo fampitomboana fahalalana ny soratra masina izay azonao hamarinina ara-baiboly tsara ary angatahana hatrany ianao hitazona an'izay filamatra izay dia afaka manaraka ny fandarana alefan'ny radio AWR ianao izay mbola azonao arahana amin'ireo fomba samihafa izay efa nomena iteto mandefa azy koa eo amin'ny adiny ray isan'andro ny sasany mandeha adiny roa isan'andro mamerina intelo ny fandaranay ireo FM sasany eto Madagasikara izay no ela fa milohan'ny hanoizantsika ny fiarah-mianatra dia manasanao mba hiaraka hivavaka aminay rainay izay ny an-danitro misaotra anao noho izao tombontsy omenao anay izao misaotra noho ny tombonandro omenao anay fahasoavana izany famindrapo zany mangataka anao izay mba hanazava ny saina indray makasika ny loha hevitra izay ho resahana eto amin'ity anio ity amin'ny anaratsoan'ilay Jesosy maty misolo anay no angatana izany vavaka izany amen. Mitoy indray ny fiarahantsika mianatra mikasika ny zanaka sisa ahoana no atonga antsika ho isan'ireo izay haharitra hatramin'ny farany amin'ny fanarahana an'Andriamanitra satria matoa voalaza eto hoe misy ny sisa dia betsaka izany no hintsana eny an-dalana ka ahoana no atonga antsika haharitra hatramin'ny farany efa naverimberitsika teto ary mbola averina ihany izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:12 Apokalipsy 4:12 izay mirakitra ny tsiambaratelo indro ny faharetan'ny olona masina
dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy, tsy ny finoana fotsiny na ny fitandremana ny didy fotsiny, fa izy roa miaraka raha mino ny famonjena nataon'i Jesosy ho anao ianao ary manolo tena ho azy dia ho tia azy, ary izay tia azy dia mitandrina ny didiny. Ny vehivavy dia maneho fiangonana ao amin'ny faminaniana apokaliptika, ary ny Baiboly dia manomboka amin'ny fanolotsoritana vehivavy anankiray ao amin'ny Apokalipsy 12. Ny Apokalipsy 12 voalaza ao amin'io toko io fa tena hifantohany famelezan'ny Satana ao anatin'ilay ady lehibe hifanaovany tsara sy ny ratsy ny fiangonana. Ndeha ho arantsika ary ny tantara. Vakitsika izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 12:7. Apokalipsy 12:7. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela izay atao hoe diavoly sy Satana izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Efa niarantsika nianatra teto fa manome safidy malalaka ny voariny, izany hoe ny anjely sy ny olona noforoniny Andriamanitra, dia nifidy ny ikomy tamin'ny Satana, dia voataonan'ny Satana hanaraka azy koa ny ray apatelo ny anjely, dia niady tamin'i Jesosy izy sy ny anjeliny, saingy tsy naharesy. Tsy novonoin'Andriamanitra avy hatrany anefa izy ireo, fa nazera ary nazera tetỳ an-tany. Aza manontany hoe fa naninona no nazera tetỳ fa tsy tany amin'ny planeta hafa na tany ho any, satria tsy nolazainantsika ny atsipiria mikasika an'izany. Matokia an'Andriamanitra fa misy antony feno fahendrena izany. Ny zavatra hitantsika aloha dia izao: navelan'Andriamanitra hisedra ny fahatokiany Adama sy Eva an'Andriamanitra Satana. Ary tsy izy ireo ihany fa isika koa. Resy Adama sy Eva fa tsy resiny Joba, tsy resiny Enoka. Betsaka ireo zanak'Andriamanitra izay tonga tamin'ny fandresena farany tetỳ an-tany, na dia nandalo fahalavona aza, tahaka andry Davida ry Abrahama sy ny sisa. Ary mbola santionany ihany ireo rehetra voatanisa ao amin'ny Hebreo 12, izay anasananao mba ho vakinao. Hebreo 12. Anjarantsika izao ny mandalo sedra, miverina imbalo ny teny hoe izay maharesy ao amin'ny boky ny Apokalipsy, ary samy arahana teny fikasana na teny fampanantenana avy amin'i Jesosy mivantana avokoa izy rehetra ireo. Nandresy ho antsika Jesosy, kanefa tsy maintsy raisintsika ho fiainan'izany fandresena izany, fa tsy ho lasa finoana manidina fotsiny akory hoe nandresy ho azy Jesosy, fa za zay tiako atao, zay tiako hiainana ny fiainako, satria tsy tokony hifanipaka izany ary tsy ara-Baiboly. Ny azoko antoka koa dia ity: navelan'Andriamanitra ho velona Satana hanaporofona amin'ny olombelona rehetra sy ireo anjely rehetra izay tsy lavo ny tany an-danitra, fa manana ny rary ny Andriamanitra raha nandroaka azy sy andevona azy amin'ny farany. Andeha rahantsika ny tantara amin'ny alalan'ny izay voasoratra ao amin'ny Apokalipsy 12. Apokalipsy 12. Vakitsika ny 14 sy ny 15. 14 sy ny 15. Ary ny rambony dia manala ny apahatelo ankintana amin'ny lanitra ka manjera ireny ho amin'ny tany. Ary dragona nijanona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanany raha voateraka. Ary niteraka zazalahy izy izay efa hanapaka ny firenena rehetra amin'ny tehimby, ary ny zanany no vonjena faingana nakarina ho any amin'Andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianany. Jesosy ilay zazalahy nateraka ilay vehivavy izay noezahan'ny Satana ho vonoina voalaza eto. Satana dia niasa tamin'ny alalan'i Heroda, namoaka didy hampamono ny zazalahy latsaky ny 2 taona tao Betlehema. Zany no endrika ny sehony. Nampitandrina miloa an Josefa sy Maria nefa ny anjely, dia nasainy nandositra nakany Egipta izy ireo ho fiarovan'Andriamanitra an'ilay Jesosy zaza. Dia aza manontany koa hoe maninona tsy nanao fahagagana Andriamanitra dia narovany tao Betlehema Jesosy. Andriamanitra sy ny fahendreny dia manome lesona be dehibe ho antsika ao amin'ny teniny. Mario fa mpitondra Romanina Heroda izay namoaka ny didy.
na dia maneho an'ny satana aza ny dragona dia misy heviny faharoa izay manio koa any Roma mpanompo samby. Ary tsara ny anantitra anterana fa atramina lavony ny fikasan'ny satana dia ny hamitaka ny olombelona ary ny tanjony dia tsy misy afa-tsy ny hanapotika antsika. Andriamanitra kosa hanapirofo amintsika fa marina izy amin'ny didim-pitsarana nataony ho an'ny satana. Hotoizantsika izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 12 raisintsika ny 10 ka hatramin'ny 12. Dia narefo eo mahery tany an-danitra nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitra ary ny fahefany Kristiny, satria nazera ilay mpiepanga ny rahalahintsika dia ilay miepanga azy eo natren'Andriamanitra andromanalina. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakama amin'ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany mifalia ary lanitra sy anareo izay monina ho aminy, loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny. Hitantsika ary fa nazera satana mpiapanga. Ny vahoaka an'Andriamanitra sisa dia nandresy noho ny amin'ny rany Jesosy zanak'ondrin'Andriamanitra. Tezitra ny devoly satria kely sisa ny androny. Misy toe-javatra 3 mitranga eto. Resin' Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana satana, ilay mpiepanga antsika, ary isika rehetra afaka mandresy amin'ny alalan'ny rany Jesosy. Tezitra ny devoly, aza manantena ny satana hivadika ho lasa tsara fanahy zany isika. Mety iseho tahaka an'izany izy mba hahafahany mamitaka dia izay ihany. Tany anefitra taona maro tateoriana dia niseho tahaka ny anjeliny mazava satana naka fanahany Jesosy, nanantena ny hanapotika azy. Nandritra ny fitsapana manontolo izay voatantara ao Matteo 4 dia tiako loatra ny fijoroana nasehon'i Jesosy, satria nataony izany mba ho modely ho antsika. Tamin'ny habe ny fiandrianany no nolazany Jesosy tamin'ny satana tamin'ny farany hoe, voasoratra hoe, Jehovah Andriamanitrao ny ankofanao ary izy irery ihany no ho tompoinao. Ny fakapana farany nalefa ny satana tamin'i Jesosy dia nitaomany an'i Jesosy mba hiankohoka aminy. Hitantsika fa amin'ny ady farany fanaovany tsara sy ny ratsy eto tany dia niady amin'ny fiankohofana no tena hifantohany izany. Aoka tsy ho adino izay. Nibaiko ny satana hiala teo anatrehan'i Jesosy. Voaroaka ary nampanginina ilay dragona lehibe. Tsy nanan-kery hijoroana manoloana ny fandroahana nataon'ilay andriana ny lanitra satana. Nanana n'izany hery sy fahefana zany Jesosy, satria nifandray mandrakariva tamin'ny ray ny tany an-danitra izy, tamin'ny alalan'ny vavaka sy ny fampiasany ny soratra masina, izay hampinga fiarovana nampiasainy tamin'ireo fakapanahy nalefa ny satana taminy. Nandalo fitsapana Jesosy taorianany batisany. Nandresy ho antsika izy fa tsy maintsy handalo sedra tahaka an'izany koa izay rehetra tapa-kevitra hanolo tena hanaraka azy. Jereo tsara ny modely nomeny Jesosy, ary natonga azy nandresy afaka nandroaka ny devoly dia ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra. Ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra izay ihany, ary haintsenjery mihitsy angely tenin'Andriamanitra. Nanome ohatra tonga lafatra ny amin'izay tokony ataontsika Jesosy. Manamafy an'izany izay voalaza ao amin'ny Efesiana 4:10 sy ny 12. Efesiana 4:10 sy ny 12 izay mivaky tahaka an'izao. Farany mahireza ao amin'ny tompo sy amin'ny heriny faherezany, tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hifahatra amin'ny fanangoleny devoly. Izay ny torohevitra mazava. Teo amin'ny hazo fijaliana dia noezahany satana ompitehana Jesosy, kanefa mbola nandresy ny tompontsika. Nihevitra handresy satana tamin'io fotoana io, kanefa teo amin'izay no heveriny fa nandreseny indrindra no nahitany fa hairesy izy. Ny teny farany lazain'i Jesosy dia hoe, raio, eo an-tananao no atolotro ny fanahiko. Rehefa izany dia nisento lalina izy, ary nanandratra avo ny hika ny fandresena, ary nanako teny amin'ny avoana rehetra nanodidina izany hika mpandreseny izany manao hoe, vita, vita, vita ny famonjenantsika, ary vita treo koa ny amin'ny satana. Maty tamin'ny mpandresena Jesosy, ary nitsangana
mba hampandresentsika. Nisy kotrokorana takona ny masoandro, nisy haizina tahaka ny volon'ondro mainty na meno ny tany, tahaka ny hoe tsy zaka ny tany ny zavatra hitany tamin'izay fotoana izay. Nisy ororo-tany mahatsiravina nampiozogozona ny tany. Naseho an' Jesosy meloha ny fandreseny, saingy tsy afaka namantatra melohan'izany fisehoan-javatra tampoko izany Satana. Eny, nandresy ho anao, nandresy ho ahy Jesosy. Hoy ny voalaza amin'ny Jaona 2:13 sy 2:13. Tonga ankehitriny ny fitsarana izao tontolo izao, ankehitriny ny andrina izao tontolo izao no horoahana. Ny mpanapaka izao tontolo izao miaraka amin'ireo fitsipiny rehetra dia efa voaroka. Avarina izy. Amin'ny fomba ahoana no hatanteraka an'izany? Amin'kery ve sa amin'ny fahefana? Hoy Jesosy eo amin'ny 2:13. Ary izaho raha sandratra hiala amin'ny tany dia hitaona ny olona rehetra hanatona. Rehefa mijery ny hazo fijaliana ny olona dia totsy fitiavana eo amin'izany hazo fijaliana izany izy ireo, izay misarika ny fony ho eo amin'ilay mpamonjy azy. Ary izany no hatonga ny faharesena tanteraka ho an'ny Satana ihany koa amin'ny farany. Jesosy dia tsy manery na mandrokoroky anao na mandiso fanantenana anao, tsia. Fomba fiasan'ny Satana zany. Tianao tanteraka fotsiny Jesosy ary naseho an'izany tamin'ny fanolorany ainy ho asy ho anao. Dia nandresy tamin'ny ady mazava tsara izy, natory tao am-pasana izy ary nitsangana tamin'ny maty. Ho asy ho anao daholo izany rehetrarehetra izany. Jesosy ny mpamonjintsika tokana. Izy rery no manana ny fanalahidin'ny fahafatesana ary afaka manangana amin'ny maty izay rehetra nanaiky hiandany amin'ny ampahabemaso. Tanteraka niraka famonjena nataon'i Jesosy ary niakatra ny an-danitra izy. Taorian'ny akaran'i Jesosy dia naody ny Satana, natodiny ho any amin'ireo mpanaradian'i Kristy ny fahatezerany. Tsy maintsy novainy ny tetikadiny. Noho izany ilay ratsy izany dia manenjika ny mpianatry Kristy tsirairay izay manaparitaka ny afatry ny filazantsara amin'izao fotoana izao. Maty maritiora avokoa ny mpianatry Jesosy rehetra, afa-tsy anankiray ihany. Tsy misy mampanahy nefa fa lehibe ny valisoan'izy ireo any an-danitra sy ny valisoan'izay rehetra tapa-kevitra ny hijoro ho an'i Jesosy hatramin'ny farany. Rehefa tsy navita namotika an'i Jesosy Satana fony izy teto an-tany, dia nafantony any amin'ireo mpanaraka azy ny famelezany, ny fahatezerany, ary tafiany hatrany ny fiangonana izay asehoan'ilay vehivavy madio mitafy akanjo fotsy. Hitanao, tsy mamitaka fotsiny Satana, fa miezaka ny hanapotika tanteraka mihitsy araka ny namakitsika azy teo. Manenjika, manafika mikery ny mpanaradian'i Jesosy izy. Amin'izao fotoana izao dia manana fomba hanarivony hanenjehana ny kristianina Satana amin'ny alalan'ny fanapotehana ny tokantrano, be dehibe ny olana raha tokantrano, amin'ny alalan'ny fiakinan-doha, ny fiketrahana ratsaina, ny fahatserovatena ho irery, ny fahasairanana mafy arabola, eny fa na dia ny fandravana tao amin'ny tenanao manokana mihitsy aza. Raha ny tiany Satana dia ny amono antsika avetrany igny e. Saingy tsy avelanao an'izany izy. Tarihan'ny Satana ny kristianina, hanariny finoany, na ataony variana, ataony be atao loatra, dia tsy manana fotoana iarahana manokana amin'i Jesosy, izay hany antoka handresena ny Satana. Jereo ny fomba nandresen'i Jesosy an'i Satana, fa modely ho antsika ny navelany averina ihany izay, dia ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra. Ary vitan'i Jesosy tsy anjery mihitsy. Maninona no averina izay? Misy antony matoa izay manentana anao matetika hanao tsy anjery rehefa mianatra ny tenin'Andriamanitra. Ahoana hoy Jesosy ao amin'ny Jaona 5:15. Jaona 5:15. Izany voaloboka ianareo ny sampany. Raha misaraka amiko ianareo dia tsy hay manao na inona na inona. Ka ny fifikirantsika tsara amin'ilay voaloboka, ny fifikirantsika tsy miato amin'i Jesosy, izay zany no tsy ambarantelo ny fandresena. Ka na inona mahazo anao, fikiro Jesosy, fa tsy maintsy ho tonga amin'ny fandresena zany famikiranao azy zany, amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainana mihitsy.
tamin'ny androny Constantin araka ny efa nitantaratsika azy teto dia nitambatra ny fiangonana sy ny fanjakana. Nandritry ny fotoana fohy dia nianoka tamin'ny fankasitrahan'ny fanjakana ny fiangonana sy ireo laza tsy mahazatra. Rehefa vitan'ny Satana nampifandray tanana ny fiangonana sy ny fanjakana dia nampiasainy izany haninjehana n'ireo rehetra izay joro tamin'ireo fahamarinana madio ara-baiboly izay nantsoina hoe protestant. Ny hoe protestant moa izany dia avy amin'ny hoe proteste manohitra izay tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra izy ireo. Hozerentsika ny fomba nisehoany izany fanenjehana izany izay efa voalaza milota ao amin'ny Apokalipsy 12:1. Apokalipsy 12:1 manao hoe ary raha vehivavy kosa nandositra nakany anefitra izay nisy fitoerany namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any 920 andro izy. 920 andro. Tsaroantsika ngamba izay fahelam-potoana lava izay. Afrina re izany alavam-potoana izany, tsarofa ao amin'ny faminaniany Baiboly ny andro anankiray ara-paminaniana dia midika ho taona iray ara-baky teny. Izany hoe ilay 920 andro izany dia midika ara-baky teny 920 taona. Izay ny faharetan'ilay fanenjehana. Hoy ny voalaza amin'ny Ezekela 4:4 manazava an'izany. Ny indray andro nataoko solo ny heritaona ho anao. Dia mbola manampy an'izay koa izay voalaza amin'ny Nomery 4:4. Tany anefitra ny fiangonan'Andriamanitra sisa nandritra ny fanenjehana naharitra 920 taona. Mario fa vanim-potoana iray ihany teo amin'ny tantaran'ny tany no azo anehoana an'io isan'ny taona manokana nanenjehana ny kristianina io, ary maneho zavatra lehibe izany. Manasanao hifantoka tsara. Io fotoam-pahoriana io dia miverimberina ny filazana azy eo amin'ny Baiboly satria io ny fotoana ratsy indrindra tsy mbola natrehany vahoaka an'Andriamanitra hatramin'izay. Lazaina koa hoe fotoana nyaizina izany fotoana izany. Nanenjehana ny kristianina izay mijoro amin'ny tenin'Andriamanitra madio manoatra noho ny fanenjehana biby masika. Zao ny voalaza ao Matio 4:20. Matio 4:20. Fa amin'izany andro izany dia isy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy toa azy hatr'izay nendohany izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Kanefa izao ny fampanantenana omen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpaminany Isaia ao amin'ny Isaia 7:7. Isaia 7:7 manao hoe raha avy tahaka ny rano mariny fahavalo ny fanahin'i Jehova dia hanangana faneva isakana azy. Tsy maintsy mifikitra amin'ny Jesosy sy ny fitsipiny isika raha te handresy ny ratsy. Amin'izao fotoana ankatoko ny farany amin'ny tantara izao dia hita fa mbola mirahina ny fiangonana malaza sy ny fanjakana. Ary efa voalaza miloha amin'ny boky ny Apokalipsy izany toejavatra izany. Ireo lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra mahatoky dia nifikitra tamin'ny fahamarinan'Andriamanitra rehefa niafina tany amin'ny fiherenana tany amin'ny toerana samy hafa. Voalaza ao amin'ny Apokalipsy 12:1 amintsika fa raha vehivavy dia nandositra nakany anefitra. Ilay fiangonana izany dia nandositra tany anefitra. Ny efitra dia manondro ny tany foana ny toerana lavitra eto tany. Nandositra namonjy ny ainy ny vahoaka an'Andriamanitra ary nihery tany amin'ny toerana fialofana. Tsy afaka niasa pahabe maso ny fiangonan'Andriamanitra tamin'io vanim-potoana io. Saingy ny rana latsak'ireo martiora kosa dia lasa nampiroborobo ny fitoriana ny filazantsara maneran-tany. Ny Vaudois no vahoaka tany Eoropa nandray voalohany nidika tenin'ny soratra masina. Anjato taonany talohan'ny fanavaozam-pivavahana dia efa nanana ny Baiboly vita soratanana tamin'ny tenin-drazana izy ireo. Ary nanana ny fahamarinana tsy disy fiovana izy ireo. Ary nenjehana noho ny fitazonany ny tenin'Andriamanitra mahadiodio. Ny tantara dia manam-pirofo fa ny fiangonan'ny Roma izay nampivady ny fivavahana kristianina sy ny fanompo-tsampy tamin'ny anaran'ny fanjakana no fahefana nanenjika ny mpanaradian'i Jesosy nandritra ny 930 taona. Izany hoe tamin'ny taona 836 taorianan'i Kristy
hatramin'ny taona 870 voarakitra mazava ara-tantara izany ary manaiky ny nisiny zany avokoa na ny mino an'Andriamanitra na ny tsy mpino azy. Tsy azo fafana izany fotoana lava be izany 710 taona zay mahagaga fa efa hita ny tenin'Andriamanitra mielobe. Nanomboka tamin'ny taona 835 taorian'i Kristy izany io vanim-potoana io. Rehefa tonga tamin'ny fahefana faratampony ilay fiangonana izay nampifangaro ny fivavahana amin'ny sampy sy ny fivavahana kristianina. Ary izany dia noho ny taratasin'ny Justinien izay amperora romanina izay nanaiky azy ho evekany Roma tamin'izay fotoana izay sy ho lohan'ny fiangonana rehetra. Averina ihany fa ny farana tamin'ny taona 870 i fotoana fampijaliana ho an'ny kristianina io rehefa nataony Général Berthier, Général-ny Napoléon Babo ny lohan'izany fiangonana nanenjika izany. Voalaza ny firaketana ny tantara fa nahatratratra any amin'ny 50 tapitrisa farafakeliny 50 tapitrisa farafakeliny ny kristianina maty noho ny fijoroany tamin'ny finoany nandritra ny fotoana ny didy fampamonoana nataony fiangonana tany Roma io. Ary izany no vokatry ny fampivadiana ny fivavahana marina madiodio sy ny fanompo-tsampy toana ny fanjakana. Tao anatin'ny fotoana izay namoahana ny didy mafy de mafy hanenjena ny kristianina tao anatin'izay fotoana izay indrindra no namantsiany Martin Luther teo amin'ny varavara ny fiangonana Wittenberg ireo asa-karoka mikasika ny baiboly miisa 5 izay nataony ary niteraka ny fanavaozana ara-pivavahana protestanta. Tamin'ny 30 oktobra 1750 no nisehony izany. 30 oktobra 1750 misy hatrana ireo izay tsy manatahotra ary samy joro tahaka ny elita eo anivon'ny fanjakany Ahaba sy Jezebela fahiny rehefa lasa fivavaha-panjakana misy tamin'izany fotoana izany ange ny fivavahana tamin'ny Bale. Ary nahatonga ny sazy avy amin'Andriamanitra nampiantona ny orana misy tamin'izay fotoana izay. Ny mahagaga nefa rehefa tafahoana tamin'ny Elia Ahaba dia izao ny teny nataony ao Mpanjaka 2:17. Mpanjaka 2:17. Hay tonga ety ianao ry ilay mampidi-doza amin'ny Israely ary tahaka izany mihitsy ny fanendrikendrehana natao tamin'ireo izay mijoro tamin'ny fahamarinana ara-baiboly ary mbola iseho izany. Mahavarina ny mahita ny fahatanteran'ny faminaniana voalaza meloa ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy sy ny Daniela. Nanangona ny vahoakany amin'ny andro farany Andriamanitra taorianany 870. Zava-dehibe ny manamarika an'izany ramana satria manampy antsika izany ahitantsika ilay fiangonana sisa, ilay vahoaka sisa amin'izao fotoana izao. Mario tsara fa niafina ilay vehivavy voalaza ao amin'ny Apokalipsy 12 fa rehefa tapitra ny 990 taona tamin'ny taona 870 dia hiveriny eo amin'ny tantarany tany indray ireo vahoakan'Andriamanitra ireo. Andriamanitra dia nanana olona izay nijoro azy, nitandrina ny didiny, natao amin'ny testamenta taloha, natao amin'ny testamenta vaovao, natao amin'ny vanim-potoana ny haizina nandritra ny 990 taona, tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa, ry Abrahama, Mosesy, Eli, ka tsy mahagaga raha manana ny fiangonany mpanaradia azy koa izy amin'izao andro farany izao. Ny toetra mampiavaka ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny andro farany ankoatr'izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:12 dia izao koa ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:17. Apokalipsy 4:17. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Ny fiangonan'Andriamanitra sisa dia ny fiangonana hitory ny afatra fampitandremana farany manerana an'izao tontolo izao. Amin'ny andro farany dia hanangana vahoaka izay tia azy Andriamanitra, hankatoa azy ary hitandrina ny didiny. Ao amin'ny fonony didy folo no ahitanao ny tena fototry ny fiankofana, izay fototry ny ady farany. Manandratra an'Andriamanitra isika satria zavaboariny ary mekohaka aminy amin'ny irery. Ny didy momba ny sabata
dia mitarika antsika iankohaka amin'ny fahefany amin'ny mahampamorona sy mpamonjy antsika azy ary tsaroa fa nosoratan'andriamanitra tamin'ny ratsatanany ho didy mandrakizay izany ao amin'ny Eksodosy 20:9-10 Eksodosy 20:9-10 mahatserova ny andro sabata hanamasina azy henemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra fa sabata ny Jehovahandriamanitra ao ny andro fahafito zava-dehibe ho an'i Jesosy ny anarahany zanany sisany diany amin'ny fitandreman'izy ireo ny sabata ny andro fahafito olo ny fanekena vaovao izy ireo hoy Andriamanitra ao amin'ny Hebreo 10:12 Hebreo 10:12 ataoko ao ampony ny lalako sady ho soratako ao an-tsay tsy olo masina mihoatra ny hafa akory ny olon'Andriamanitra fa kosa ny mampiavaka azy dia olona izay sarotiny tanteraka amin'ireo fahamarinana rehetra ao amin'ny Baiboly ao amin'ny tenin'Andriamanitra tsy hoe anjely izy ireo fa olona mety manana fahalemena mety manao fahadisoana ary mangataka famelan-keloko avy amin'Andriamanitra matetika manaiky izy ireo fa mila n' Jesosy ho mpamonjy azy napetrak'Andriamanitra ao an-tsainy lalàny dia fantany izany ary ao am-pony ka tena tiany dia tiany manaja an'izany izany no mampiavaka azy voalaza mazava ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy ireo toetra mampiavaka azy mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy ary manana ny filazana an' Jesosy faritany Baiboly ny filazana an' Jesosy eo amin'ny Apokalipsy 7:10 Apokalipsy 7:10 zao ny voalaza fa ny filazana an' Jesosy no fanahy ny faminaniana ny vahoaka an'Andriamanitra marina amin'ny andro farany dia ho tarihany fanomezana ny teny ny faminaniana zao ny vakitsika eo amin'ny Korintana 1:17 ka dia tsy latsaka amin'ny famezam-pahasoavana rehetra ianareo miandry ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika ny fiangonana miandry ny fihevian'i Jesosy dia ho feno ny fanahy masina mandrakariva ary mandray ireo fanomezam-pahasoavana avy amin'izany iray amin'ireo fanomezam-pahasoavana vokatry ny fanahy masina ny faminaniana raha nylaina ny fanomezam-pahasoavany faminaniana tamin'ny fiangonana ny taonjato voalohany hitarika sy hiaro tamin'ny hevi-diso dia tena ilaina koa izany ho an'ny fiangonana ny andro farany ireo fanomezam-pahasoavany fanahy rehetra dia iseho amin'ny fiangonan'Andriamanitra ho fiangonana mahery feno ny fanahy masina izy io ary isy akony eo amin'izao tontolo izao izany hitany fiangonany amin'ireo fahitana ara-paminaniana tsy mahazatra Jehova izy fandrosoana tampoka ho arotsaka ny fanahy masina ho vita ny asa anarivo no tonga isan'ireo fiarahamoniny Kristy ara-panahy naniraka ny mpianan' Jesosy ho any amin'izao tontolo izao ny fiangonana marina dia ho vatana anankiray maneran-tany voatokana ho an'i Kristy mankatoy ny teniny ary mitory izany filazantsara izany maneran-tany araka ny baiko nomeny Jesosy azy ireo ao Matteo 7:20-20 ny Apokalipsy 4:14 dia mamaritra ty hetsika ity amin'ny andro farany zao ny voalaza ao Apokalipsy 4:14 ary hitako fa endro nisy anjely iray koa nanidina teo fovoan'ny lanitra nanana filazantsara mandrakizay tsy filazantsara mandalo na miovaova fa mandrakizay ho toriana amin'izay monina ambony tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra nanao tamin'ny feo mahery hoe matahoran'Andriamanitra ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofo eo an'loha izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano ry namako tsy hetsika kely hivelany antokom-pinoana akory izany fa hetsika maneran-tany izay mitory ny filazantsara ny feo mahery ny fatahorana an'Andriamanitra dia tsy midika akory hoe fiorohorona sahala ny fatahorana biby masika fa ny dikan'izany dia izao manaja sy manome voninahitra azy matahoran'Andriamanitra ka omeo voninahitra izy manome voninahitra an'Andriamanitra isika amin'ny fanajana azy eo amin'ny fiainantsika na eo amin'ny fihinantsika ny fomba fiainantsika ary izany dia mazava tsara amin'ny Korintana 1:19-20 Korintana 1:19-20 manao hoe ho amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inona ataonareo dia ataovy voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany fa tsy sanatria novonjena isika
mba hanitsakitsaka ny didin'andriamanitra ary hanaoko totoa ny lafi ny ara-pahasalamana sy ny fitondrantenantsika. Io anjely manidina eo fovoan'ny lanitra io dia maneho fiangonana anankiray, etsika anankiray miantso ny lehilahy sy ny vehivavy, satria isika dia tompona andraikitra eo amin'Andriamanitra amin'izay ataontsika. Amin'ny vanim-potoana isehon'ny tsy fandraisana andraikitra dia miantso antsika Andriamanitra hijoro azy amin'ny fomba fiainantsika sy ny fijoroana ny fahamarinana. Zao no ambarany afatr'Andriamanitra farany amin'ny olona rehetra, fa tonga ny andro fitsarany, fa tonga ny andro fitsarany. Izy tsy miteny hoe ho tonga, fa hoy izy hoe tonga ny andro fitsarany, ary fotoana manokana eo amin'ny tantarany tany zany. Ny antso farany ataon'Andriamanitra dia ny fiankofana ampahary, ary ny sabata izay marika avy amin'Andriamanitra hamatarany ny tena zanany dia anisan'ny hafatr'Andriamanitra maika amin'ny andro farany izay mifanohitra amin'ny mariky ny bibidia. Ka aiza ary no ahitanao ny fiangonana manana andro toetoetra voalaza mampiavaka azy ireo. Zao no vakitsika amin'ny Lioka 12:7. Lioka 12:7. Ary hoy izao aminareo: mangatady omena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dondono dia ho voany ianareo. Reo izay mikatsaka ny fahamarinana amin'ny fony rehetra dia tsy maintsy ahitan'izany. Ny zanak'Andriamanitra sisa izany dia haneho ireo toetra mampiavaka ny fiangonana marina voarakitra ao amin'ny Apokalipsy 12 sy ny Apokalipsy 14:12. Amin'ny alalan'ny soratra masina dia hitantsika mazava fa ny fiangonan'Andriamanitra dia hiseho aorian'ny hereny tany anefitra, aorian'ny vanim-potoana ny fahamaizinana, izany hoe taorianan'ilay fanenjehana lavabe 790 taona zany. Ry namana, zaho dia mahita ampatsorany foko fa mahafeno ny fipetra takiana ny fiangonana Adventista ny andro fafito. Ary averina ihany, tsy hoe manana toetra tanteraka tahaka ny anjely izy ireo, fa kosa mijoro amin'ireo fahamarinana tsy misy anampiana, tsy misy analana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zanaka sisa dia hitazona fahamarinana mitovy amin'ireo apôstôly ny testamenta vaovao. Ny fampianarany dia fanaraka amin'izay lazainy baiboly rehetra. Ny fiangonan'Andriamanitra voalohany tao amin'ny testamenta vaovao dia tsotra kanefa ara-baiboly. Ny fiangonan'Andriamanitra amin'ny andro farany dia ho tsotra sy ara-baiboly ihany koa. Ny fiangonana sisa dia hitory izay nitorian'i Jesosy, tsy misy fanamboamboarana. Ny zanaka sisa dia hitarika ny olona hiverina manontolo amin'ny baiboly, hanaja ny didin'Andriamanitra ary hiankohoka ampahary azy ireo irery ihany. Ireo zanaka sisa dia hitory ny afatry ny andro farany, ny afatry ny anjely telo amin'ny Apokalipsy 14, izay manao antso farany amin'ny olona rehetra maneran-tany mba hiverina hiankohoka irery ihany amin'ilay Andriamanitra namorona sy namonjy azy. Hatahotra n'io Andriamanitra io, izany hoe hanaja sy tandrina ny didiny, ary hanao antso amin'ny olona rehetra mba hivoaka avy ao Babilôna, satria horavan'Andriamanitra Babilôna. Koa mila mitandrina isika, mila mitandrina ny amin'ny bibidia sy ny sariny ary ny marika mampiavaka azy. Ny fiangonan'Andriamanitra dia ilaza amin'ny olona ny fomba hialana amin'ny mariky ny bibidia. Ny zanaka sisa dia hetsika maneran-tany hamitana iraka, mitory ny filazantsara ny firenena rehetra, ny fokom-pirenena, ny samy hafa fiteny, ny olona rehetra. Izy io dia ho hetsika manatratra ny lehilahy sy ny vehivavy avy amin'ny foko rehetra, ny fiteny rehetra, ny finoana rehetra, araka ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy 14 ka ny 15 sy ny 7. Ny fiangonana Adventista ny andro fafito dia mivelatra indrindra amin'ny iraka protestanta iraisam-pirenena maneran-tany, satria efa mihoatra ny 500 ny firenena misy azy. Ny zanaka sisa dia ampianatra fa ny famonjena dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany. Izy no filazantsara mandrakizay. Ny fiangonana marina dia hanatitrantitra izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 12:1. Apokalipsy 12:1 manao hoe: ary izy ireo nandresy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry, fa tsy amin'ny herin'ny tenany. Ny fiangonan'Andriamanitra dia milaza mazava fa ny famonjena sy ny fahamarinana dia avy amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy irery ihany. Eto nefa dia tsara ny mametraka fanamariana mazava tsara.
tsy ny fidiranao ao anatin'izany fiangonana izany no iantoka ny famonjenanao rehefa tsy miaina amin'ireo toetra mampiavaka ny zanaka sisa ireo ianao. Mety iteny mantsika hoe aza mahita olona be dehibe miditra amin'io fiangonana io fa tena jiolahy manana fitondrantena tahaka an'izao. Ry namako, tsy amin'ny anaran'ireny olona ireny akory no hijoroan'ny fiangonana na ny zanaka sisa. Ny olona tsirairay izay nanaiky ho zanak'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonany dia tsy maintsy mikolokolo ny fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny masina. Ary zany no ampivoatra tsikelikely ny fiainany ifanahaka amin'ny toetra izay tian'Andriamanitra hananany. Zany dia mampatsiaro aho ohatra tsotra anankiray. Nisy lehilahy antitra anankiray ny teny tahaka an'izao rehefa nananatra ny zafikeliny. Ry zanako izy, hatramin'ny nidiran'ny fahotana teto tany dia misy ady lehibe ifanaovan'ny ambody roa ao anatinao ao anatintsika ao. Ambody ratsy ny anankiray izy io dia maneho ny atezerana, ny fialonana, ny fitiavakarena be loatra, ny fahambaniana, ny lolopo, ny lainga, ny fitiavatena. Ary ny iray kosa dia maneho ny fahatsarana, dia ny fiadanana, ny fitiavana, ny fanantenana, ny fanetretena, ny hatsaram-panahy, ny fangorahana ary ny fahamarinana. Dia napetraka ilay tovolahy teo amin'ny tanany ny lohany, dia nieritreritra nandritra ny fotoana fohy izy. Rehefa izany dia nanontany izy hoe, dadabeo, iza amin'ireo ambody ireo no mandresy? Dia namaly moramora tamin'ny endrika feno fahamatorana ilay antitra nanao hoe, izay omenao sakafo anaka, izay omenao sakafo. Ry havana, vokiso ny ten'Andriamanitra ny sainao, ary avelao hahazo laka ao amin'ny fonao ny fanahy masina, dia handresy ireo toetra tsara tian'Andriamanitra iainanao. Tsy miantoka ny famonjenanao ny fiangonana. Milaza fotsiny ny ten'Andriamanitra fa hisy ny fiangonana izay tena hosarotiny amin'ny fijoroana amin'ny fahamarinana rehetra, tsy ampiana tsy analana amin'ny tenin'Andriamanitra, fa ireo olona izay mijoro amin'izany ihany ao anatin'io fiangonana io no tena zanak'Andriamanitra sisa. Ary tian'Andriamanitra ho isan'izany ianao. Tamin'ny andro Noa dia nanana hafatra tokana ho an'ny olombelon'Andriamanitra. Noa dia niantso ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra hiditra tao anaty samby fiara ho fiarovana azy. Nandà ny antson'Andriamanitra ny akamaroan'ny olona, saingy mbola nanana olona vitsy natoky ihany Andriamanitra izay niditra tao amin'ny varavaran'ny samby fiara. Niala tamin'ny maro anisa ireo olona natoky ireo, nisitaka tamin'ny vahoaka marobe. Nisy antso mba hanaovana dingana ampinoana hiditra tao anaty samby fiara, ary natratra 20 taona kely famindrapo ny antso mpamindrapona rehefa n'Andriamanitra, antso-pasoavana 20 taona. Ankehitriny dia misy antso koa alefan'Andriamanitra ankataovantsika azy, hiditra anaty samby fiara famonjena dia ny fiangonany. Nitory Noa hoe mibeba amin'ny fahotanareo, miala amin'izao tontolo izao, midira ao anaty samby fiara, tonga ny fitsarana. Mitoro ny fiangonana sisa manao hoe mibeba ianareo, miankofa amin'Andriamanitra rery ihany, matahora azy, mivoavy ao Babilôna, tonga amintsika ny fitsarana. Ho avy Jesosy. Mba fantatrao, ny zavatra tena tiany Satana dia ny tsy hananan'Andriamanitra toerana tavela eto amin'ity planeta ity, ny tsy hananan'Andriamanitra olona mijoro anazy tsony eto amin'ity planeta ity. Amin'izay mantsy dia tsy hanana zo ny iverina Jesosy hamonjy ny olony, satria tsisy olony hovonjena, saingy tsy zany no voalaza amin'ny faminaniana. Hisy no vonjena na dia olombitsy aza raha mita amin'ny olona overy. Tokony hijoro amin'ny fahamarinan'Andriamanitra rehetra tahaka ny nataony Noa isika, na dia mety homehezana sy esoina na vingavingainy tsy pino aza. Amin'ny mahavahoaka an'Andriamanitra sisa dia tokony hanana fiainam-bavaka, fianarana ny tenin'Andriamanitra, ary mijoro vavolombelona amin'ny hafa isika. Mila taranaka mijoro Jehova, tsy menatra ny filasan-tsara, samy toro mazava ny afatry ny anjely telo izay mijoro eo amin'ny teny masin'Andriamanitra ambony zavatra hafa rehetra, ary hamafisina trany fa ny fifandraisana amin'i Jesosy manokana ho an'ny tsirairay, izay no hatonga azy ho voaro sy hamoa be
hoy jesosy eo amin'ny jaona 10 ilainao ilaiko ny mianatra miady ampandolena ambavaka ho hitanao fa tsy maintsy misy vokana zany tokony ianana ny karazana fifandraisana manokana amin'i jesosy isika izay hanampy antsika hiatrika ny fitsapana rehetra ho avy ary ahita ny voninahitr'andriamanitra avy amin'izany tahaka ny tamin'ny andro noa dia tsy maintsy atao fantatry ny olona fa roy ihany ny safidy na mifidy ny lalan'andriamanitra dia miditra amin'ny samby fiara fiarovana na mifidy ny lalana malaza n'olombelona dia ho voafitaka ho any amin'ny fandringanana mandrakizay lazain'ny baiboly amintsika mario tsara fa ny mpandresy dia jesosy mpanjaka manomboka ao amin'ny genesisy hatramin'ny apokalipsy dia hitantsika hatrany anefa fa isanjato kely amin'ny olombelona ihany hatramin'izay no nijoro ho an'andriamanitra dinio anieny amin'izany vitsy vahoaka sisa dia ireo mijoro tanteraka amin'ny didin'andriamanitra amin'ny fony manontolo kanefa izao ny teny mazava nataon'i jesosy ho azy ireo ao amin'ny Lioka 12:12 Lioka 12:12 aza matahotra ry ondro vitsy fa efa sitraky ny rainareo ny anomeanareo ny fanjakana ka tsy ny habetsahana ny zava-dehibe fa ny kalitao tena tery ny lalana makany amin'ny fiainana vitsy ny mahita azy ozy jesosy fa migodana be ny lalana makany amin'ny fahaverezana be dehibe ny mirohatra makany hevery fa niditra tao amin'ny samby fiara mahavitsy anisa azy noa nefa nanjary maro anisa rehefa nivoaka avy tao amin'ny samby fiara rehefa velantsika hiasa amintsika ny herin'i jesosy dia tsy maintsy mivoaka ho mpandresy isika tsy tokony hisy vokany amintsika ny fahatezeran'ny satana fa valo efa resy izy resy tamin'ny ady tany an-danitra dia nazera resin'i jesosy teo amin'ny azo fijaliana efa very ny fanapahany ho resy ara-dalàna amin'ny ady ny satana amin'ny fitsarana lehibe farany mbola ho resy indray izy rehefa hanafika ny tanàna masin'andriamanitra ary amin'ny farany dia hiatrika ny faharesena handevonana azy amin'ny fariafo milohan'izany rehetrarehetra izany izay fa fantatry satana tsara anie dia ataon'izay atonga ny olona tsy andre ny fampitandremana farany manangana rindrina amin'ny kafanampo satana mametraka sakana kanefa tsisy asakana ny fitoriana ny filazantsara ry namako ataovy azo antoka fa tsy misy zavatra na olona afaka manakana anao amin'ny fifandraisana amin'i jesosy aza vela isy hanakana anao tsy hianatra ny tenin'andriamanitra hivavaka sy ady ny ady tsara eo ambany fitarian'ny fanahy masina voalaza ny tenin'andriamanitra fa tahaka ny liona mierona satana amin'izao fotoana izao mitady izay ho arapany satria fantany fa kely sisa ny androny dia miezaka manakivy anao amin'ny fomba rehetra izy saingy izao rehefa mifikitra ny tanan'i jesosy hatramin'ny farany tananao ireo fefy ny rindrina ny olana ny sakana rehetra dia enjera avokoa tahaka ny manda ny jeriko rehefa Jehovah ny momba anao dia tsisy asakana anao ho tonga amin'ny fandresena aza laim-panahy hanamaivana ny herin'andriamanitra hanomezana fahafinaretana ny sofina fotsiny na ny fifandraisana amin'ny samy olombelona hampandeferana ny marina tsy fotoana ny fanamaivanan javatra izao ny ho avinao mandrakizay mihitsy ange no resahana eto e miamanakaiky hatrany fotoana anenony trompetra farany dia tsy hisy intsony famindrapo fanondrony aorianan'izay ry namako ireo izay samy hijoro ho an'i jesosy amin'izao andro farany izao dia hijoro ho azy ireo koa jesosy ao amin'ny fitsarany lanitra anjaranao amin'ny safidy ry mpiara-mianatra amiko tiany jesosy ho azy mandrakizay ianao tiany hiara-mandresy aminy ianao tiany andova ny fiainana mandrakizay fa nomany ho anao ianao maniry ny iray amin'ny vahoaka an'andriamanitra sisa amin'ny andro farany ve ianao ary maniry no atao batisa raha izay ny fanirianao raha izay ny valiteninao dia manorata fotsiny hoe eny maniry atao batisa aho ary te ho isan'ireo izay vahoaka an'andriamanitra sisa handova ny fiainana mandrakizay ndia hivavaka isika raina izay ny an-danitro resy lahatra izahay fa manana zanaka sisa ianao izay hijoro ho anao hatramin'ny farany te ho isan'izany aho te ho isan'izany reto namako miara-mianatra amiko reto malemy anefa izahay kanefa te hijoro ho anao ka angatahanay ny herin'ny fanahinao masina hitahiry anay amin'ny fanapa-kevitra ny raisinay ho vita batisa izahay
ro isan'ny zanaka ho sisa mandra-piavinao any amin'nyrao ny lanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen. Fa maro ireo tenisoa zay nandalo teo anatrehanao, fa maro tena maro sady nampietsi-po nefa ve fambany ainanao. Jesosy lay voalaza tamin'ny farany teo fa nitsangana ho velony indray, lasany andanitra namboatra fitoerana ho ay sy ho anao. Fa ho avindray Jesosy momba vonona vezao sy anao, mety hoitinao tsofarany izay hoenonao mampilazanao izy. Ndrao ianao no andrasany nde tapahoany ny hevitra, fa izao no tiako tsapanao ao ampo miainy efa nafony ho anao. Jacqueline Mr Vonjy. Finona sy batisa ihany nolakile miditraminy fiainam-baovao, andramoka zahao tsara ny tompoanye fa fotoana mety indrindra izao. Andao an'olo tena ny sitrapureralahy, riravavy eo faingana ianao, ho fefalina ny any andany tsara toka mibebaky anao. Fa ho avindray Jesosy momba vonona vezao sy anao, mety hoitinao tsofarany izay hoenonao mampilazanao izy. Ndrao ianao no andrasany nde tapahoany ny hevitra, fa izao no tiako tsapanao ao ampo miainy efa nafony ho anao. Fa ho avindray Jesosy momba vonona vezao sy anao, mety hoitinao tsofarany izay hoenonao mampilazanao izy. Ndrao ianao no andrasany nde tapahoany ny hevitra, fa izao no tiako tsapanao ao ampo miainy efa nafony ho anao. Fa izao no tiako tsapanao ao ampo miainy efa nafony ho anao. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana no vokariny ny feo fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaim-poana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, feo fanantenana. Mirary 420 ora finaritra ho anao ny AWR.